Manolotra ny araba tompoko dia loha hevitra mahakasika ny firafitry ny toetry ny andro sy ny fivoarany no arosantsika eo amin'ny androany. Ny antota-kevitra ny maro-drefy ary ny sary azo avy amin'ny zana-bolana dia maneho ny fitoerany ivon-tsongatsindry matanjaka ao atsimon'ny Madagascar ao izay misarika rivotra mangatsiaka amin'ny fafy amin'ny tapany atsinanany nosy iray manontolo iny. Nanomboka tamin'ny herinandro ity ary dia nitoetra tamin'ny faritra maro ny toetry ny andro miendrika volon'andro irinina. Nangatsiaka na manala tokoa nanomboka tamin'ny talata teo ny andro izay fanombohan'ny fidinan'ny maripana. Vokatr'izany ary dia malomaloka ny andro ary narahana orana miatoato izany tany ambony atsinanana nanomboka tany analanjorofo hatrany Vadivavy Fitonandy. Nandrahona kosa ary nisy ny herika nanify izay nanaraka azy ny amin'ny faritra avo tamin'ny avoatany ary mafy ny rivotra tany avaratra atsinanana ny faritra atsimo teo anelanelan'ny Analalava sy Mahajanga teo ihany koa. Ka entanina ny mpiandrika mba tsy handrika manoloana izany ary maina ny andro tamin'ny faritra sisa nanodidina ny 20 degré ny maripana ambony tamin'ny avoatany raha 4 hatramin'ny 9 degré celsius kosa taty amin'ny morontsiraka atsinanana dia ireto ny mety ho fiantraikan'izany. Mampiroborobo ny karazana otrika aretina mifandraika amin'ny toetrandro ny tranga toy izao tokony tahaka ny kohaka sy ny setrika tokony tandrina ny olona marefo tahaka an'izay ny zaza sy ny vehivavy bevoka ary ny be antitra. Mampihena ny fahitana ihany koa fahitana lavitra no tiakambara eto ny toetrandro toy izao ka entanina manaraka izany ny mpampiasa lalana mba hitandrina dia mametraka ny mandra-pionao amin'ny manaraka indray.